Vatsinpana etny pasteur Ratovelo Roger. Ivavaksika tompoko. Faly dia faly indray ny foamam-pananay Jesosy raha tafahoana aminao amin'izao maraina zao satria fahatsapana velona vato anatinay no entinay isaorana sy amy voninahitranao. Ianao ilay Andriamanitra ilay tomponay, ilay mpanjakanay. Ary dia manatim-pisaorana izay no ny amin'ny fahavelomana ny minao satria rehefa avy namakivaky an'iny alina izay aliko ny fahafatesana tsy tompony tenanay izay dia teo ianao. Haniay anay ianao, nikarakaranay ianao ary dia name maraina vaovao indray izay tara-pahazavana avy aminao, anampahafantaranao anay fa mihoatra lavitra noho izao fahazavana izao no iainanay raha tsy izay eo anilanao izay. Mankasitraka feny Jesosy, mankasitely ary mangataka amin'ny fanahinao masina hamangy anay isa-tokantrano isam-batan'olona amin'izao maraina izao. Hanala izay rehetra tsy fahatanterahana atao anatinay mba ho tena mendriky ny andray ny hafatra tokoa izay. Dia ilay hafatra mitondra fiainana, ilay hafatra mitondra fiadanana, ilay hafatra mitondra fahasambarana ho anay tsirairay aby. Ka na izy na izy nanokana amin'ny fotoana ny androany angilatsofina andreny hafatrao. Loary ny foamam-panany ho tena tany lonaka atateraka ny zavatra rehetra. Fa ilay ratsy kosa izay mitady hanapodika ny fifandraisanay Jesosy dia didina tsy hanakevitsy hanapahefana. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Ngotia masiny Jesosy ny teny izay ahafahafinao aminay androany azahoana hery lehibe sy finoana fa miaraka aminao izay ny tomponay sy mpanjakanay. Aleloia, amen. Dia ampitovana amintsika mandrakarivatrany lery avana ny fahasoavana fomba ampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo, ary ampitiavana no iarabanantsika tafahoana indray amin'izao maraina izao. Ny epistily soratan'ny Paoly amin'ny Koritianina voalohany, epistily voalohany Koritianina voalohany toko fahaenina andiny faharoa ambin'ny folo no vatso no meny tompo atsika izao maraina zao. Koritianina voalohany toko fahaenina andiny faharoa ambin'ny folo. Rehefa hita dia ho vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ny zavatra rehetra hozy izy azoko atao, nefa tsy ary mahasoa avokoa ny zavatra rehetra. Ny zavatra rehetra azoko atao, nefa izao tsy mety andevozin zavatra na inona na inona. Amen. Samy mahatadidy ilay lehilahy iray izay nanao fanasana lehibe. Voalaza ao amin'ny Lioka toko faha-efatra ambin'ny folo andiny dimy ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-efatra ambin'ny roapolo isika rehetra miaino etona ry havana. Sary izay manambara ny fanasana ataon'Andriamanitra amin'ny olona rehetra noho ny fitiavany dia ameno ny lanitra izany feno fahasambarana izany. Ny zava-mitranga nefa dia toa mitovy amin'ny zava-miseho ankehitriny rehefa toriana sy asaina mba hamonjy ny tempolin'Andriamanitra ny vahoaka, fa samy mialatsiny avokoa mba tsy hanekeny ny fanasana. Anisan'izany no navaly nyity lehilahy iray ka nitenenany hoe efa nividy omby aho ka andeha mantatra azy, masina ianao ekeo ny fandavako. Movery hafa na tsy mitovy amin'izany an-trano no ataontsika, variana fatratra amin'ny rarafanao ny olona amin'izao vaninandro izao ka manetsy tadiny amin'ny antson'Andriamanitra. Mikikika, mitalao, mitady an'Andriamanitra fatratra rehefa tsojo ny fahasarotana, tsy mahita asa atao ohatra, fa rehefa maneho ny fitiavany azy Andriamanitra ka nomeny ilay asa mba hisongadinany manoloana ny manodidina azy. Dinona ny zava-miseho? Ilay zavatra nomen'Andriamanitra ivelomany indray no ataony fitaovana hanakana azy tsy ho avita sy hiaina amin'ny fihavanana amin'Andriamanitra. Ary dia atakalontsika zavatra mandalo ny fahasambarana mandrakizay. Ady tsarony atao ny nanakalozany izao ny fahitana ny fitahian'Andriamanitra marobe efa voomano azy
tamin'ny voanemba iray tanana, voanemba iray lovia. Ry hava malala amin'ny tompo, isika izay mino sy nandray an Jesosy Kristy tompo ho zanak'Andriamanitra, inona mbola manempatsembana ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra ka mibato toerana eo amin'ny fiainantsika ary toa manandevo antsika mihitsy azy ka mahatonga antsika tsy hanaiky ny fanasan'Andriamanitra. Mazava ry anina, mazava fa tia mamoana sy raha voninahitra no tena manakana antsika tsy hifandray tanteraka amin'Andriamanitra, ababa iainana amin'ilay fahasambarana ary ampiny ilay ravinavina izany. Euro, dolary, eny ariary koa, na inona nefa no hiantsona an'izy ireny, ny zava-dehibe amin'ny olona dia ny anana an'izany betsaka indrindra mba hanjakany mamona sy raha voninahitra eo amin'ny fiainana. Ny Baiboly anefa dia milaza hoe aza miariarena ety amin'ny tany ozy izy, fa ny arena avokoa ireny ka mety ho simba sy arafesina. Izany hoe tsy azo ampiasaina intsony izy ireny indray andro any, ary ny tena marina dia tsy miasa ary tsy misy ilavana azy izy ireny any amin'ny bankin'Andriamanitra, satria samy tsy manan-kery amin'ny rehetra ireny ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary zay no ilazana amintsika ry havana hoe aoka re isika tsy hihevitra hoe tsy manam-bola aho ka tsy afaka iseho eo anatrehan'Andriamanitra, na ihany koa hoe ilaza ka hoe efa betsaka ny volako ka afaka ny fakahita amin'ilay pahary amin'izay, fa isika manantona azy amantsika itsika no ekeny, fa ny an'ny fepetra takiny amintsika dia niketsika ny fanavotana izay nataon Jesosy Kristy zanany tamin'ny nantatsahan-drahany teo amin'ny hazo fijaliana tany Kalvari, ka dia voadio avokoa isika rehetra izay mandray sy manaiky azy eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy fahamalinana ry havana ny mandeha amin'ny firenena anankiray nefa tsy manana ny volany ianao. Tsy fahamalinana ny mandeha amin'ny firenena anankiray nefa ny pasiporinao tsy misy tomboka se manamarina amin'ny pasiporo io. Ary dia hoy aho hoe tsy fahamalinana ihany koa ny manatona an'Andriamanitra nefa mandany fepetranapetrana. Tsy fahamalinana ny manatona an'Andriamanitra nefa mbola rakotry ny fahotana. Tsy fahamalinana ny manatona an'Andriamanitra nefa tsy mbola vita tomboka sy fivavahana ianao. Androany ary dia mbola manolotra fahasambarana mandrakizay maimaim-poana ao antsika Andriamanitra. Maimaim-poana satria efa nanefa ny santany Jesosy tamin'ny nanolorany ainy, ary aoka tsy ho lavintsika io fanomezan'Andriamanitra io, ary aoka isika atoky sino azy. Ary izay no anairana antsika hatrany ry havana hoe mibeba mandrakariva ka raisy Jesosy sy famonjena ho anao, fa tsy ny fanaovan'Andriamanitra ny sitrapontsika no zava-dehibe ry havana, fa ny anaovantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Ny zava-dehibe dia tsy ny overina fotsiny ihany, fa ny overina amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra. Ary ny zava-dehibe dia tsy ny alalantsika ny fotoana ahafatesantsika, fa ny fahavononantsika hiaona amin'Andriamanitra amin'ny fotoana voatendriny ka hiaina amin'ilay fahasambarana izay nomeny. Ny zava-dehibe dia mibebaka mandrakariva mba tsy hanatahotra ratsy izay tonga eo anatrehan'ilay mpitsara marina isika. Mpiaino malala isany io, vonany amin'izany arave isika. Tsarovy fa Jesosy tsy sasatra ny miandry anao raha mbola mipetraka eo amin'ilay fitoerana mpamindra fo azy izy. Ary zay no ilazana amintsika hoe aza-devoziny zavatra fa ilay tena rena no katsaho andro aman'alina. Fa hoy tokoa mantsy ny mpanao salamo hoe sambatra ny firenena izay manana an Jehovah ho Andriamaniny, dia ny olona no fodiany lovany. Sambatra hoe
Inona moa no atao hoe sambatra? Raha eo amin'ny maha olombelona, ny hoe sambatra dia manana fiainana milamina, manana filaminana eo amin'ny vatatena iray manontolo, manana fiadanana, miaina finaritra, tsy misy tebiteby. Isika miaina etona ve tena miaina ao anatin'izany fahasambarana voatanisa izany. Fa ny mpanao pasalama dia miteny fa ny firenena, ny ankohonana, ny tokantrano izay manana an Jehovah ho Andriamanina dia sambatra. Petraka raha ny fanontaniana hoe izao no iza no Andriamanitra ao an-tokantranonao ao, eo amin'ny fiainanao. Fa mbola manamafy ny mpanao salamo ry havana hoe sambatra ny olona izay tsy mandeha amin'ny fisainany ratsy fanahy, ary tsy mijanona eo amin'ny lalana ny falehan'ny mpanota, ary tsy mipetraka eo amin'ny fipetrahan'ny mpaniratsira, fa ny lalàn'i Jehovah ny sitrany, eny lalàny ny saintsainy andro aman'alina. Tsarovo ry havana fa isika izao dia toy ny hazo izay mitsiry avy amin'ny voy iray, tsy afaka mitsiry anefa io voy io, tsy ho lasa hazo be anefa io raha tsy teo ilay rano manamando azy matetika. Dia tahaka izany ny olombelona, ny tenan'Andriamanitra ilay rano anondrahana azy, io no mamelona sy manamando ny fiainan'ny kristianina, ary ny zezika izay malona ka ny tany dia ny fandehanantsika mamonjy ny fitoam-bavaka arak'izay azo atao. Rehefa mitombo ny azo dia mahazo faka tsara, efa mifankazatra tsara amin'ilay tany onenany na aniriny, dia ilay fiangonanao izany tany izany, ary dia mivoakolokolo ao, mamolavolana ao, mameanao ny tenin'Andriamanitra ho sakafo mahavelona, ahatonganao azo midoroboka ka mahavokatra hanao azo mendrika vo tokoa, dia ho tondraky ny fahasambarana ianao amin'izay ka iaina ao anatin'ny fahatarana teny tompo hoe indro ny mpanompo izay efa novidiko dia tsy ho ariko. Ry hava malalo amin'ny tompo, miantso anao amin'ny tompo hoe efa voahomana ho anao ilay fahasambarana tsara indrindra. Aza miaina, aza mitsiritra, aza mijanona eto amin'ny fahasambarana izao tontolo izao, fa mingananao izany. Fa nio ny tompo miteny, azonao atao ny zavatra rehetra hozy izy, nefa tsy mahasoa ka zay rehetra tsy mahasoa ka manakana anao tsy azahoana ilay fahasambarana lavo. Fa ekeo ny antson'ny tompo mikikika miteny aminao hoe ry zanako, miverena ty ampy fa raha iveriny ianao dia ho raisiko indray ary toerana izay misy ahy no hisy anareo koa. Amen. Ivavaka sika ry havana. Ry Andriamanitra, ray zanaka ry fanahy masinao, zavatra azonay tsapahitanana tokoa mantsy dia zao hoe velombelona foana ny fanahinay eo ampandrenesana ny teninao, na inona fiantraikan'izany dia velona ny fanahinay, fa ny fiainanay toa voalehiberebe ilay fahasambarana hitanofoka manadino sahady, dia troanay ilay teninao, iainanay ilay teninao, iainanay amina minitra fotsiny eny atao hiadindray rabe indrindra azy. Fa ny fiainan'izao tontolo, fahasambaran'izao tontolo izao foana to ataterahanay. Androany ianao dia mampatsiahy anay indray iverenana eo aminao, iainao anatin'ilay fiadanana, iainao anatin'ilay fahasambarana Andriamanitra velona, azahoanay hery lehibe sy finoana fa raha tsy izay tongany amin'ny rahony ianao dia mba anisan'ny iainan'izany izahay ireto. Ndreto ny vahoakanao izay manaty mpisaoranao natafita ny herinandro iny dia isaorana ianao, fa ny andronay androany rehetra kosa manomboka androany dia anehoanay ny fahatsaranao Jesosy, mba iainanay amin'ilay fahasambarana miaraka aminao. Ka ny fahasoavanao ry Jesosy tomponay, ilay fitiavanao ry Jesosy, ry Andriamanitra be famindrapo, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina hitoetra aminay mandrakariva ka nambaranao aminay hoe tsy efa nandidy anao va mandehana amin'izao herinao zao Jehovah no miteny, ady io tanteriko izany
fa tahako nombako ao Mosesy nombako anao, ary tsisy hajanona anao amin'izay rehetra toerana sy izay rehetra alianao. Dia atolotra ianao ndera sy ny hajaran'ny voninahitra Jesosy, fahasoavana sy ny fahasavarana teo omeo anay sady ho santatry ny hoavinay rahatray eo anilanao izay. Saotra Jesosy eo. Aleloia. Amen. Dia mirarotra antsika menakavy ry avy malalo amin'ny tompo.